Miarahaba tompoko, eto indray tsika hampiatra ny lesona izay efa nianarantsika. Ataontsika anatin'ity hira indramintsika ity hiran'i TDL, ataoko fa dièse ny tonalité raha toa ka sol no original, hazavaiko par détail hatramin'ny farany ity hira ity, araho ary tompoko. Iny a dia misy appel le teo a, ny appel teo dia afaka hoe na hoe afaka zay tiantsika fa ny original tonga dia mijanona eo amin'ny cinquième note, ohatran'izay le izy. Ny mozika dia midadasika ao anatin'ny création, zany hoe tsika zany a mianatra an'le base le original an'le hira de avy eo a ovaintsika le izy. Raha ohatra ka mety aminao a de raiso zay mety tafandrify anao ity vidéo ity, raha ohatra ka tsy mety aminao le izy a atao ahoana ary? Fa manasa anao hanao partage maximum ity vidéo ity amin'ireo namantsika mangetaheta te hahay gitara basse. Maro amintsika any am-piangonana te hitendry basse fa sahirana hoe ohatry ny ahoana ny tokony hatao. Voalohany indrindra na debutant mihitsy ary ianao mijery an'ity vidéo ity dia mety aminao tsara mihitsy ity a. Voalohany indrindra misy an'ireto teboka maromaro ireto a mila fehezintsika. Ao anatin'izany ny tonalité. Tonalité aloha raha ohatra ka tsy mahay mitady tonalité ianao dia tsy maintsy manaraka tuto ohatran'izao aloha ianao a mandeha tsikelikely fa tsy tonga dia manana oreille musicale be. Ny lesona ihany koa dia manampy anao hanokatra an'io sofinao io mba hahatonga an'io maranitra tonga dia mahafantatra hoe zao zany tonalité zany. Dia ny fahatelo mila mahay mitsapatsapa miaraka amin'ny fampiharana ny gamme diatonique. Zay ny ahitana ny tonalité. Eto moa ataoko fa dièse ilay izy. Sol ny original fa fa dièse no novantsika anazy. Eo tsika manao gamme diatonique. Io zany repère antsika ohatran'ny hoe terrain. Dia eo tsika milalao an'ilay naoty. Ny gamme diatonique dia filaharana naoty anankifito dia misy elanelana un ton zao voalohany a, première note mankany amin'ny deuxième note mihamiakatra le feo, troisième note un ton zao zany, de demi ton mankany amin'ny quatrième note ohatr'izao ny demi ton, de eto maketo quatrième ka hatramin'ny cinq un ton. 5 6 1 temps 6 7 1 temps 7 1 1 prime demi temps, dia asiantsika accord arpège majeur simple ao anatin'ireo na mineur simple, ohatra hoe première note, quatrième note, cinquième note, ny ato mifandimbindimby tsara, dia iny amin'izay ampanarahantsika an'ilay feo an'ilay batterie bam tan un bam tan ton, dia avy eo hoe na hoe mijanona eto amin'ny cinq, ity ny cinquième note, zay zany ilay izy, dia miditra amin'ny andininy voalohany. Efa voafehintsika sady zay ny arpège majeur miaraka amin'ny batterie. Andininy voalohany. Very fanindroany le andininy voalohany. Misy teknika anankiroa indray zao tao. Jereo tsara fa rehefa ianaranao ity vidéo ity dia tonga dia maivana aminao ny mianatra hira satria matetika ny hira somary cadence miadakadana ohatran'izay mitovitovy foana ny fomba fitendrena azy. Miaraka amin'ny accord amin'ny instrument rehetra aloha tsika sady mitrotra an'ilay rythme an'ilay batterie. Dia ny ataontsika zany manao intervalle quinte. Maro ny fomba filazana azy fa zay ny anarana hoentiko hanomezana an'ilay izy. Sady zay ihany koa moa ny tena anarana izy, intervalle quinte isaky ny naoty. Ohatra hoe fondamental, première note fa dièse, ny quinte-ny aty. Ny atao hoe quinte, naoty fahadimy miala eo. Dia le fondamental sy le fahadimy ihany no tendreny dia hoe na hoe pam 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 pam. Ty zao an quinte ambany, ty quinte ambony, mitovy ihany zany na hoe ty sy ty, na hoe ty sy ty an, na hoe mitovy ihany zany. Zay tiantsika fotsiny. Dia ampanarahantsika an'ilay accord-n'ilay hira. Ohatra hoe eto zao ny fahefatra, fahadimy. Rehefa mihamiakatra ilay feo dia aty zany. Rehefa hiverina amin'ny tonalité dia eto. De ny lesona manaraka indray misy ny pattern de trois notes. Pattern de trois notes na hoe pattern de quatre notes. De teo zao avy eo amin'ny quatrième note miverina, zany hoe quatre, trois, deux, un, isao zay note zay. Efatra. De avy eo indray rehefa vita zay de misy appel avy any amin'ny fahadimy zay, zany hoe feo ato indray miverina tarantantan, de indray hoe ponrantantan. Zay zao efa lesona anankiray ihany koa zay. De misy koa ny pattern de trois notes anankiray fa amin'ny endrika octave iny de avy eo iny de avy eo zany hoe six, sept, un, passage hitantsika teo. De hiditra amin'ny refrain ary tsika. Ny introduction sy ny refrain mitovy ny fomba fitendrena azy. De ao aoriana kely eo misy interlude, de mbola mitovy ihany amin'ny fomba fitendrendreo. Ny andininy ihany no samy hafa. Zay koa no mila ataontsika henoina maromaro le hira. Mety hoe tsy tiako zany. Le eto zany tsy question hoe tianao ve le hira sa tsy tianao, fa ny tena ataontsika eto dia mianatra basy ao anatina rythmique anankiray, satria ny bassiste zany mila mahay mozika feno, mila mahay mozika amin'ny karazany. De zay no antony anankiray safidiko an'ity, ary mankasitraka ilay artiste fa tena mahafinaritra le hira. Misaotra tompoko. De anaovantsika anazy raha tianao ho fianarantsika intégral le izy de tohizantsika any amin'ny YouTube na amin'ny manaraka le izy, miankina amin'ny réaction anareo ihany. Ohatra ka maromaro nareo mankasitraka an'ilay tuto zay zaraiko am-pitiavana eto de tohizantsika le izy. De aza adino s'abonner amin'ny pejy.